Mangina zaza Oh mangina zaza Mangina zaza mame Mangina zaza mame Mama tiako Mama tiako Mama tiako Mama tiako Scolariser son enfant. Ny fampianara-janaka ataon'ny collège René Cassin dia midika hoe misafidy ny tsara ho azy ianao ary koa misafidy fampianarana manaraka ny fandahara-pianarana frantsay zato isan-jato azahoan'ireo mari-pahaizana maro toy ny brevet sy ny baccalauréat izay mari-pahaizana eken'izao tontolo izao. Mananjanaka telo mianatra ato ny tenako. Ny voalohany 14 taona klasy fahafito, ny faharoa 12 taona klasy fahaenina ary ny faravavy klasy D1. Mananjanaka lahy ao amin'ny klasy fahadimy aho fa ireo zanako roa lehibe dia efa samy nandalo teto amin'ny René Cassin avokoa. Nitady sekoly tena tsara ho an'ireo zanakay izahay dia ny collège René Cassin irery no nahafeno tsara ireo sivana sy fantona napetrakay. De toute façon, la réputation même de René Cassin donc dans ma région Haute-Matsiatra. Anisan'ny sekoly sangana izy eto amin'ny faritra Matsiatra ambony. Ary izay ihany koa no nanosika anay safidy azy. Tanjoko ny hanovozany zanako fianarana ato mba hananany ho avy tsaratsara sy mamiratra kokoa. Pour un avenir meilleur. Nous avons souhaité aussi déjà mettre dans le bain de culture à la fanirianay ihany koa mba ahafahan'izy ireo mahalala sy miaina dian'izao ny kolontsaina frantsay raha toa ka manam-paniriana ny alan'i Madagasikara ary hipetraka ny ivelany izy ireo any aoriana. Nous avons l'ambition d'amener tous nos élèves à leur meilleur niveau, en dispensant des cours de qualité, en proposant des projets motivants pour toute l'année, dans toutes les matières. Tanjonay ato ny hanome fahalalana ho an'ireo mpianatra rehetra hanakatra ny ambony indrindra amin'ny taranja rehetra mandritra ny taona ary manaraka ny fomba moderna. Manaraka tanteraka ny fandaharana frantsay izahay ary manome fanampiana sy tohana izay ilain'ny ankizy tsirairay avy ary tena vitsy ny isan'ny mpianatra iray kilasy. Aujourd'hui, nous sommes en train de fabriquer une invention du 19e siècle. Eto dia manamboatra isotrope izahay. Izy io dia noforonina tamin'ny taonjato faha 7 mba ahafahana manao azy dia mampiasa boîte-na vache-qui-rit anankiray, cure-dent, liège ary taratasy izahay.
Ato amin'ny kilasy fahaenina dia manao taranja maro ary manana mpampianatra maro izahay. Malalaka ny tokotany ary afaka mandeha makany amin'ny trano famakiam-boky ihany koa. Au début d'année, c'est bizarre de voir qu'ici au collège, on est les tout petits. Ato amin'ny kolejy izahay ny kely indrindra, raha izahay ny lehibe indrindra tany amin'ny sekoly ary manoro sy manampy anay ireo mpianatra talohanay ireo. Tamin'ny voalohany dia tsy haiko loatra ny anaran'ireo efitrano marobe eto amin'ny kolejy ka manontany ny ropana be foana hoe aiza no misy azy. Ny taranja tena tiako ny matematika satria misy trangan'olana ovahainao, fa amin'izao lasa tiako ny hosodoko satria afaka manao sary, mandoko, manangana zavatra iray izahay. Ny CDI satria amin'ny famakiam-boky dia ahafahana mampiasa solosaina na ihany koa mindrana boky. Ireo boky izay nahafatifaty ahy sy tiako vakiana tamin'ny kilasy ambany. Je suis allée sur l'ordinateur, j'ai lu des livres. Mampiasa solosaina aho namaky boky ihany koa ary efa naka boky vakiako any an-trano mba te hamaky boky ho any ankizy lehibe koa aho. Tia fanatanjahantena aho satria betsaka ny zavatra atao ao toy ny lomano, ny inde, ny eskalady sy ny maro hafa. Manampy sy manara-maso akaiky ny mpampianatra ary manome torohevitra. Alors là, ce sont les élèves de la section Inde qui s'entraînent. Eto izahay ao amin'ny section Inde no manao fanazarantena. Efatra amin'ny kilasy fahafito aho nitato satria tena tia fanatanjahantena, indrindra ny handball. Adiny 3 isan-kerinandro ny fanaovana izany fa tsy mampaninona ahy satria manomana faninanana goavana izahay. Manampy betsaka i Monsieur Koko, mpanazatra mba ahaizanay milalao miaraka sy mivoatra hatrany. Mahafinaritra kokoa ny taona fahafito sy fahavalo satria amin'ny taona fahaenina dia mbola manavao ny kolejy ary ny taona fahasivy dia fa mamarana fahiditra amin'ny lycée. Eny marina toy izany satria tamin'ny taona fahaenina isika ny kely indrindra ary amin'ny taona fahasivy kosa isika ny lehibe indrindra. Ny tena tiako dia satria mifankafantatra daholo isika sady mifandray tsara ary ny mpampianatra koa mahafinaritra raha teo. Sady manao hetsika maro ho any Antsirabe ary mbola mikarakara ny baly du collège koa. Ary manomboka amin'ity taona ity dia afaka misafidy rugby na ping-pong na Inde ihany koa ireo kilasy fahafito. Ankoatra ny kilasy miteny anglisy na teny sinoa. Fa amin'ny herintaona dia isika no lehibe indrindra ary goavana ny miandry antsika toy ny brevet sy ny lycée. Ie, marina izany. Français s'attache à rendre les élèves acteurs de leurs apprentissages. On va par exemple privilégier les travaux de groupe. Ny fampianarana frantsay dia manome vahana kokoa ny ankizy mba ho lasa mpandray anjara fototra sy mpamolavola ny hoaviny. Omena vahana kokoa ny fiaraha-miasa sy ny fifampiresahana ary ny fikarohana amin'ny siansa. Omena lanja kokoa ny asa iombonana mba ahafahan'izy ireo mivoatra hatrany. Voara-maso tsirairay ihany koa ireo mpianatra mba ahombiazana. Amporosihana izy ireo mba hanatotosa tetikasa maro, anisan'izany ny forum de métier izay totosan'ireo ao amin'ny kilasy fahasivy. Ary tsy ambakan'izany ihany koa ny fampiasana numerika izay tena mampivoatra, ezahana ny mba hafehezan'izy ireo ny fampiasana azy, manomboka any amin'ny kilasy ambany. Et c'est dans ce sens que l'enseignement de la programmation a fait son entrée dans l'école primaire depuis quelques années.
arrivée en CM2. Avant, j'étais à l'école de la Rocade. Dimy taona aho zay nianatra teto amin'ny kolejy raha tany amina rokady aho taloha niaonako tamin'ny olona maro sy mahafinaritra tena nankafiziko tokoa ny fitsidiana nataonay tany Antsirabe tamin'ny kilasy fahavalo aka brevet aho izao izay diplôma voalohany eo amin'ny fampianarana frantsay rehefa seconde aho tsy te hanalavitra ny ray aman-dreniko ka no fianarana eto ihany ao amin'ny CNED. Car je ne me sens pas encore prête à quitter mes parents. Je m'appelle Alexis, j'ai fait ma 3e. Alexis no anarako. Teto amin'ny kolejy aho tamin'ny kilasy fahasivy dia nanapa-kevitra hanao seconde CNED satria tsy tian'ireo ray aman-dreniko andeha lavitra. Manaraka fampianarana amin'ny solosaina izahay ary manana mpampianatra mitondra fanazavana sy manoro izay tokony atao. Mandefa devoir matetika izahay arakaraka ny teto-tiandro efa nomanina manokana ho anay. J'ai un rôle de formation dans l'établissement dont l'objectif principal est d'amener tous les... Mpampiofana manome fiofanana ho an'ireo mpampianatra malagasy namako aho manomboka eo amin'ny fanatrehana kilasy izany ary mitohy amin'ny fanomezan-tanana sy ny fampianarana mba hampitombo lanja sy ho avolenta ny fampianarana omeny ka hanaraka ny fenitra ny fampianarana frantsay. Je suis professeur des écoles, actuellement en CPCE1. Ça fait 9 ans que je suis ici. Mpampianatra ato amin'ny sekoly aho mitana ny kilasy faharoa. Efa ho 7 taona aho niasa tato ary manana master 2 en sciences de l'éducation. Niara-niasa tamiko akaiky foana ny taletsekoly. Mahazo fiofanana isan-taona any Antananarivo izahay ary efa niatrika fiofanana tany Frantsa nandritra ny 10 andro aho. Ce que j'aime au René Cassin, déjà, il y a plusieurs points pour cela. Ny tiako eto amin'ny kolejy René Cassin dia ny fampianarana omen'ireo mpampianatra ampitraikefa sy fahaizana. Eo koa ny toeram-pianarana midadasika, malalaka, tsara sady madio ny manara-penitra ary ampy fitaovana. Tombony koa ny fisian'ny sekoly ambaratonga voalohany ato anatin'ny faritry ny kolejy izay manamaivana ny ray aman-dreny sady azo antoka kokoa. Je suis en classe de 3e et ça fait 4 ans que je suis au collège et à l'internat. Classe fahasivy aho izao ary efa ho 4 taona aho nianatra teto amin'ny kolejy. Tany amin'ny sekoly frantsay tao Mananjara aho nianatra taloha. Ny eto amin'ny kilasy mandry dia mifoha amin'ny 9 maraina, misasa, mandro, miomana ary misakafo maraina. Ary avy eo mandeha mianatra ao amin'ny kolejy. Ny hariva alohany amin'ny fitory dia manana étude adiny iray sasany izahay ary manao izay tiana sy miala sasatra adiny iray alohany atory. Indray isa-tapa-bolana izahay no mijanona rehefa farany herinandro ka milalao, manao fanatanjahantena sy ny sisa. Ce que j'aime aussi au René Cassin, ce sont les personnels. Ny tena mahafinaritra ato ihany koa dia ny ifandraisan'ireo mpiasa sy ny tompon'andraikitra samihafa izay mahafapo tanteraka satria sady mahay miaino ny ray aman-dreny sy ny ankizy no manome torolalana hatrany izy ireo. Le collège René Cassin, il appartient à un vaste réseau mondial, le réseau de l'agence des établissements. Ny collège René Cassin dia ao anatin'ny tambazotrany AEFE izay hitambaran'ny sekoly misy 500 any amin'ny firenena 730 maneran-tany ary manana mpianatra mihoatra ny 5 sy 3 hetsy izy. Mifototra amin'ny soatoavana toy ny fanajana ny mahaolona, ny fahaizana miara-miaina, ny fifandeferana ary ny saina tia mikaroka ny fampianarana ao. Manana mpampianatra efa zadraraha sy voafantina tsara izy, mampiasa teknôlôjia avolenta sy manaraka ny toetrandro ny toeram-pampianarana sady vitsy ny isan'ny mpianatra isaky ny kilasy.
mangina zaza mangina zaza oh mangina zaza mangina zaza mangina zaza